Malivolivo kely le fanazavana an'le mofo kely satria fohy le 3 minitra, dia tsy ampy ny zavatra tiako ambara momba ny mofo kely. Iresaka boulangerie tsika zany aloha, zay zany ny sujet. Coucou daholy kaloha, ohatra ny tsy mahita ininona mihitsy a. Coucou daholy, aloha hiova place ahako. Miarahaba an'izay tafiditra. Sujet atsika dia ny comment conserver un pain, le pain, ne pas donner son pain à n'importe qui. Aza mena olona ny mofo kelinao, tsy voatery mihina mofo en couple. De mahatery ny foko sy ny fanahiko zany ny anazavanareo kely an'ilay izy, fa manina moa zahako no nanao ny vidéo, satria misy ankizy nanoratra tamiko zany hoe tenen'ny sipanony izy hoe reva tsy manao hono zany nareo no teneniko mihitsy an'le terme, reva tsy manao hono nareo zany de isarahan'le bandy hono izy, fa hoe aiza hono ny alalan'le bandy raha ohatra ka hoe mahay mitaingina ianao na tsy mahay mitaingina, aiza hono ny ahafantarany azy zany. De kaloha maka commentaire kely ah. Maman Rebecca Vanessa, je t'aime. Mofo kely ndry atondrina mofo kely mba asivokorona an'le position io ry ty a. Ina ny setra de tena hoe manao ny olona ho any amin'ny afo be, mampirisika zanak'olombelona ho any amin'ny afo be mihitsy tena zany ny fiainantena. De ny teneniko anareo de zao: ny fiarahamonina iainantsika, ho anahy manokana aloha zany, efa tafiditra anatin'le virjiny adala, ary tsy mamenatra anahy ny tena zay, satria efa fiainana zany a. Virjiny adala de virjiny endry izy taloha, fa netikety ny fiainana sy ny fitiavana, de hoe omeko any io sitran'ny ey. De hitanareo a, ny fiainana, ny zavatra hita remarqueko am'izao a, indrindrandrindra fa aty ivelany ohatra, de tena reare mihitsy zany hoe 15 ans ako, 15 ans efa mahay position be de be, ry girafe accroupi, ry crapaud sauterelle sy rehetrarehetra iny. De zay teneniko anareo hoe raha mbola azo atao de tehirizo io. Tsy resaka filam-baniny mihitsy ny akory a, ny tsy resaka filam-baniny mihitsy akory. Matoa ny Baiboly antsika kristianina miteny hoe zay tokony ho vadinao no omena an'io. Fa eritrereto hoe raha hoe ry Kevin, ry Stéphane, ry Rija, ry Nathanaël, ry Chantal, ry Mirana, ry Miora, ry Natacha, ry Romuald, raha reny no nalefa tao amin'ny Saedena, de tena sûr fa tsy niandry zay evana izy, fa to de nasiany tany fotsiny aloha zay biby vonona teo, nasisiny tany fotsiny aloha zay biby vonona teo, fa hoe maika be le filana miakatra be, fa tsy niandry any eva izy. Namororan'Andriamanitra anao de olona ray a no tokony homenao an'io, fa tsy hoe ho tetezinao daholo ty bibitin'olona rehetrarehetra ty. De zay ny conseilko anareo. Ho anay moa zany efa tafiditra, efa tsy afaka tsetsemana intsony le izy, tsisy inona azo atao amin'ilay izy tsony. Fa tamin'izany tsy inona nanana raison tamin'ny nanomezana ilay izy, hoe satria tiako be izy, satria zao zao zao, mba ho tsara koa le relation, mba amin'izay koa izy mba maharitra le relation. Inona koa fa rehefa maharitra maharitra, fa rehefa leo mihinana amin'ny mofonao izy, lasa izy mihinana mofo hafa indray, alohan'ny indray mihinana ny croissant sy ny pain au chocolat, fa amin'ny mofonao ve mofo maina be. Coucou daholy. De zay ny conseilleko anareo zandry a, satria manko matetika ny olona eto amin'ny Facebook eto a tsy sahy tsy hiteny anao an'izany, fa eto tena concours: iza mahay mitwerk indrindra, iza mahay mitaingina indrindra, iza ny tena enjana anatina position rehetrarehetra any. Zany ny ampianarin'ny olona anao eto amin'ny Facebook eto, nefa mba misy zavatra ilaina amin'ny Facebook koa zany ho anareo zay mbola tsy tafiditra. De aza mbola miditra aloha, endraso. Rehefa tia anao izy de miandry anao, rehefa tia anao izy de miandry hoe akary mivady ianao aloha, zay ianao vao, zay izy vao mihinana. Fa tsy tomobile io akory na hoe pataloha any amin'ny Zara ka hoe asiana essai aloha, fa tsy fantatra raha mitsofoka, raha tsy mitsofoka. Tsy tomobile tena fa olombelona. Coucou. Ah, commentaire kely ako. Manao inona moa ty izy ty? Ah, manao vacances io. Za rery ty atapony samy reraka ty. Tsy ato papasosy. De manao live kely ako. Bonsoir daholy. Voatonontonona ny anarako. I Kevin, ry Kevin reny a, reny no maha-be vue an'ilay YouPorn. Hitanareo, ny YouPorn matetika eo amin'ny tena hoe ny olona rehetrarehetra zany mody hoe mody fanina hoe tsy mijery an'izany sy nefa be vue be eo. Ry Kevin no miverina inefatra ao anatin'ny 3 segondra. Tsy hitany tsara hono ny lokon'le slipon'le sipa, dia averiny jerena indray. Kevin ry Cédric reny. Ay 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 ay. De coucou daholo. Raha raha maha commentaire kely arahako a. Ndriky direct be a. Miezaka satria rehefa amboarimboarina ilay izy dia lasa ohatran'ny tsy miditra. Raha ohatra izao miteny izao nareo hoe hitanareo a, rehefa jerena izany dia ny filan'ny zanak'olombelona dia te hiray ara-nofo ny zanak'olombelona. Ka fiangaviana zany a, mba ho fiarovana ny fanahinareo sy ny hainareo, dia atsaharo aloha ny firaisana ara-nofo. Dia ela be ilay izy vao mitsofoka, fa tenenina fotsiny hoe aza manao aloha tenisany rehefa mbola tsy hanina. Tsy resaka filam-baniny ilay izy. Tena tsy resaka filam-baniny ny zavatra ao amin'ny Baiboly, resaka fiarovana anao indrindrandrindra. Tsy voatery hoe Baiboly ary izany, fa resaka dignité sy resaka estime fotsiny izany hoe rehefa tsy mbola nakarin'ny vady ianao dia aza sokafana ny feanao. Zavatra hafa aloha sokafana ny kahie, sokafana ny tanana, sokafana tsy haiko, fa aza sokafana aloha ny feanao. Satria mahatsiro be io, ary Andriamanitra tena nahay zavatra mihitsy nanao an'io zavatra io, fa mahatsiro be io. Fa rehefa tena hoe olona, jereo fa mahafantatra tokantrano be dia be aho tena hoe vierge ny idirany tao amin'ny tokantrano. Izany akory tsy miteny koa rehefa tafiditra vierge ao anaty tokantrano dia hoe haharitra ny tokantrano. Afaka hoe miditra vierge ao anaty tokantrano fa manao fiainana alika sy toetra mbitro be, dia sarahan'ny olona nareo. Fa tsy migarantir akory izany hoe rehefa miditra vierge ao anaty tokantrano dia hoe ianao koa no tena inona. Fa mba mahafinaritra fotsiny le hoe le olona lasa vadinao io zany a. Zany daholo ange fanirian'ny sipa kely tamin'izay mbola le jilaka be reny zay ny fanirianay, dia hoe io manisanay amin'ny voalohany io no manisanay hatramin'ny farany. Fa niodina ny globe moa, tsika koa eto amin'ny globe arafesina, zay mivoaka maty, zay mivoaka maty. Dia zay. Bonjour Manda, bonjour Gwen. Lovy sy milay indria. Tena mba asiako fidirana amin'izay koa ny live-ko eto. Fa ohatran'ny hoe live-ko eto any nge zany tena mahafinaritra nge le live-ko eto e. Le live-ko eto nge mahafinaritra rankizy, to dia mba tokony asiana fidirana, fa le iPhone 14 zao efa hivoaka, tsisy ininona amidy intsony ny sipa kely. Efa lafo tamin'ny iPhone 6. Inona intsony ny amidin'ny sipa kely? Tsisy amidy intsony ny sipa kely. Erika, za aza mampime fa zany aloha ihany fa tsara be ny lokon'ny molotr'indry. Mba hafa koa ny zavatra hitanareo hoe tsara. Le masoandro mingaingaina be ngamba io. Inona hozy izy le thème hozy izy Andry? Ny fitaingenana. Fitaingenana aloha sy aoriana amin'ny lavaka rehetrarehetra. Izay ny thème. Ary io koa akory tsy hoe tehirizina ny mofo kely dia le mofo be ary aoriana ary indray no omena. Misy manko fetsy be, indrindrandrindra fa ry mahafantatra sipaka amin'izay aho a. Arabo izy. Ary za tsy nahalala an'izany mihitsy, fa taty aho vao haiko hoe fomba zareo mihitsy ilay izy, fa tsy hoe vitsivitsy manao izany fa be dia be amin'zareo arabo izany, satria ilay hoe miditra ao amin'ny tokantrano mba tokony ho vierge izany ry zareo a, amin'ny finoan zareo koa. Dia be dia be amin'ny sipa kely fantako arabo a, ny mofo be indray no nomeny. Ary mofo be marary be ary indray tena no mitsivala mampitsivalana zavatra, nefany a hoe satria io no mofo kely mila tehirizina, dia ilay mofo be ary indray. Le fivoahana mofo fivoahana pâte jaune transformé, fivoahana ravitoto sy indray nameny olona. Tena tsy mahazo ininona mihitsiny. Hay lobaty a, mila mody aho fa lobaty. Kiki, coucou aky, tô lasa ohatran'ny hena kindry izany fa tsara foana. Ny hena ve zahako? Tsy haiko hoe ny hena ve zahako. Tsy noremarqueko akory. Bonsoir, bonsoir, coucou. Coucou Yaniel. Globert fesina ahoana akory ty a? Vitsy. Efa vitsy izany izao fa mipetaka daholo ririkala vao 12 ans ka za mihitsiny. Ary le izy a, tsy le izy micomprendre le izy satria culture iainantsika, ny clip iainantsika. Tena tsisy efa tsy mitourne autour de fileleny zay no. culture, zavatra hitantsika mivoaka ny trano ianao, hatrany amin'ny dessin animé misy olona mifampitaingina, hatrany amin'ny pub misy olona mifampitaingina. De zay lobaty araka izy, fa zay fotsiny zany a hamafisako an'le vidéo teo, fa fo kely moa le 3 minitra, nefa be dia be ny zavatra tiako tenenina. Za koa aty ampanaovana vacances, tsy de manam-potoana be ako tato ato koa, tsy de manam-potoana be dia be hidiradirana be am'le fiainan'olona. Mbola hiditra fiainan'olona any aho rehefa vonona ako, fa am'izao aloha mbola manao vacances, miaina aty an-tampon'ny fahasambarana zao io. De zay fa Salohy Arson, asio hira kely aky Vanessa. Inona ny hira kelintsika eto? Asa hoe eritreritra hira kely ahako. Tsy mahay mihira kely aho. Ry tanindrazanay malala, ry Madagasikara soa, ny fitiavana ianao tsy miala fa ho anao. Tsy mahay mihira kely ary ty a. Montre hoe les ongles. Voilà. Zay fa sûr daholy.